Misaotra an'i Kayla tsika tamin'ilay slam teo an, fa zao indray tsika dia hiaraka na esorintsika ny L dia Sam fotsiny indray ny iarahantsika aloha zao. Miarahaba an'i Sam. Faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fahitalavitra dia miarahaba antsika rehetra rehetra ihany koa. Sam, mbola hiteny ve se? Mbola mahazo miteny se? Sam ve hono dia anse amizay zao? Sam zany an no hametraka ny fanontaniana amin'i Ariane satria Sam sy Ariane miadiady rime miaraka amin'ny slam. Tsy mety ve zany? Mety tsara mihitsy. Mety kely ihany. Tandremo, anareo fitenenana ndao ary. Faly miarahaba an'i Ariane i Sam. Zay a. Eh faly miarahaba an'i Sam koa. Mbola mamerina fiarahabana anareo mpankafy rehetra rehetra any an-tokantrano mijery amin'izao mivantana izao. Fanontaniana voalohany angamba satria maromaro ny fanontaniana tiako apetraka nefa ny fotoana fohy dia fohy ihany. I Ariane moa izany ohatran'ny miteny ny olona hoe iniana Njakatiana. Dia iny mba tiako fantarina sy tian'ny olona rehetra rehetra fantarina koa ngambany. Aa betsaka aloha ny manontany an'izay e, tsy ianareo irery moa izany fa izay toerana andehanako rehetra rehetra manontany foana hoe fa ianao inona Njakatiana dia teneniko ampahibemaso eto moa izany hoe zanak'olona mpirahavavy zahay. Donc zany a, Cousin zany. cousin zany a, fa maman'i Njakatiana zany a, vavimatoa a, de mamanay faravavy, zareo 12 ry zareo, zay mahatonga le différence d'âge ngamba. Ay. Fa mahazo mahazo mametraka fanontaniana ve za i Sarah? Mahazo ka, Hono hoa, mahazo. impiry nareo zany manao vocalise fa ohatran'ny tena sady zay mahatonga an'io feonareo nareo mirahalahy ohatran'izany io? Le somary kasokasoka karakara. Tsy non raha za manokana zany a. Sa milalao vovoka foana? Ny amiko manokana moa zany a, za tsy de hoe manao vocalise be loatra zany fa nenahy zany a mihira foana zany isan'andro. Isan'andro zany tsy maintsy raha tsy raha tsy mihira zany ohatran'ny hoe tsy à l'aise zany de vao maraina zany mihirahira kely a de iny foana zany no ohatran'ny hoe entrainement fa le zany efa isaky ny week-end zany manao spectacle manao cabaret foana de lasa fa mandeha koa ny répétition de fa fahazarana mihitsy de zay foana zany ny fandehan'ny tantara. Ianao zany le mihira ao anaty douche? Azonao tsara mihitsy. Ampatsiahiviko anao fa i Sam mametraka fanontaniana azafady. Za sakay teny mihitsy. Dia hono hoa, tsy hoe nisy idiran'i Njakatiana ilay izy fa ny antony dia hoe rahampitso, afaka ampitso amin'ny alahady misy fampisehoana Njakatiana dia Ariane mandray anjara amin'ilay izy. Dia mba hazavao anay ny amin'izay programme izay angamba. Zay mihitsy no nahatongavana teto a. Io zany a amin'ny lahady io a, vingt cinquième vingt cinquième anniversaire moa zany atao hoe 25 taona niakaran'i Njakatiana an-tsehatra zany a, ankalazaina amin'io Coliseum io, de manomboka amin'ny 10 maraina zany ny fety a, zahay moa manom- Manokatra ny fety a, manomboka amin'ny 10 maraina io a, de manao hira tsy hoe maro be a, fa ataontsika hoe alohan'ny hiakaran'i Njakatiana zany de mba manolotra hira kely zay a, fa ao anatin'ny tourn'i Njakatiana koa zany a de mbola manao duo zay mirahalahy moa zany a, hira anankiray surprise be ho anareo mpankafy moa zany zay a, de manentana foana zany Ariane am'zao hoe mba tongava daholo, tsy za rery moa zany manokatra fotoana fa mbola misy an'i Sarobidy sy Christian kely a, Meiza, Saïda, zay zany manokatra fotoana. Ny zavatra saika anontaniako Ariane hoe le le anarana hoe Ariane Ariane ve nom d'artiste anao sa hoe teny an-dalana teny de nahita an'ilay olona hoe Ariane koa. Zao le izy e, io zany a teneniko eto ny anarako a Rakotoson Noeliniaina Josia. Aiza ho aiza am'zany misy Ariane. Zao am'zay le tena Ariane zany, nom d'artiste le izy a. Anarana fusée i Ariane zio, ohatran'ny hoe Apollo reny. Ohatran'ny hoe pâte Apollo. De misy misy aingam-panahy zany fono hevitra hoe am'le Ariane hoe miakatra foana moa zany ny fusée de hoe miakatra foana zany traikefa am'mozika zany de zay zany le nahatonga an'le Ariane. Ndao tsika hijery extrait kely aloha hoe ohatran'ny ahoana zany fusée zany e. Non. Hira voatondro. Endrey ilay fitia natolotrao ahy, nomenao. Andriamanitra anafaka fa Ray ô Tsara ianao Ianao mpiandry ondry tsara fanahy Tsy mba manary na mpanota fa Ray ô Tsara ianao Fa ianao mpamindra fo Fa ianao mpanome soa Fa ianao mpamindra fo. Henoko amin'i Ariane fa tena hira anisan'ny ankafiziko tanteraka mihitsy iny hira iny. Dia zay aho vao mahita hoe aika i Ariane ve mihira an'iny, heveriko fa Njaka no mihira an'iny. Ariane, Ariane koa tsy miteny ah! Hum. Misaotra aloha e, misaotra. Ie, nahafinaritra be ny nihaino an'iny hira iny, dia inona moa izany fanontaniana manaraka indray izany? I Ariane ohatran'ny vao avy nandeha nivoaka kely angamba izy io, Dia mba tianay zany a nandeha tany ampitan-dranomasina zany le izy e. Alao hazava tsara le izy. Dia mba teneno anay ny vaovao any ampitan-dranomasina tany ampitan-dranomasina tany. Le ampitan-dranomasina moa zany samy manana ny ampitan-dranomasina moa zany tsika, sasany miteny hoe any France ny ampitan-dranomasina. Any anay io Nosy Be dia efa ampitan-dranomasina. Katsepy. Sainte Marie. Tany Maurice zany a, vao tsy ela zany tamin'ny sept mai zany concert-ko tany Maurice tao amin'ny Break Rose Hill moa zany zay mahafantatra an'ilay tanàna, fa nitohy avy eo ilay izy a, 12 mai, 13 mai nitohy ilay cabaret, nanao cabaret anankiroa koa ankoatran'izay, fa mahafinaritra aloha ny gasy any Maurice ary betsaka mi- betsaka be mihitsy. Zandriko zao tany miala. Satria fa ataontsika hoe amin'izao zany Efa la mode ndray zany ny mankany à Maurice ny artiste amizao de hoe mba nandeha kely zay de mahafinaritra satria mety tsy ampy fialamboly ngamba le gasy any an, miasa foana de rehefa mandeha ny spectacle tena hitanao tena mandihy be tena tsy miala amin'ny piste mihitsy ary gaga zaho de fa mahafinaritra be le izy. Ie, Inona ny hafatra faramparany fa ny fotoana mantsy henjehina ihany. Ie. Ny hafatra moa zany an, Ariane moa zany an, mamoaka hira mahafinaritra ho anareo mpankafy foana, de ity moa zany misy hira anankiray angamba ho alefantsika rehefa avy eo an, anao tiako an, hira vaovao be izy io an, tany Tamatave tany nanaovanay anazy an, hira mihetsiketsika, rythme vaovao zany izy ity hoe sertanejo, somary manga Rythme fusion brésilien zany an, malgache zany de atolotra ho anareo mpankafy koa zany zay an, de mampanantena foana i Ariane hanome zavatra tsara foana ary kanto ho anareo mpankafy, tongava amin'ny lahady ao amin'ny Coliseum, aza adino zay fotoanantsika zay an, zay. Zay zany an, de io hira io ihany koa no ametrahan'i Ariane veloma mandra-pihaona ho amintsika rehetra rehetra, de any amin'ny Coliseum fotoana Tsy zay? Zay mihitsy ka. Fa samy, fa zany hoe zao samy miditra any am-piangonana aloha miditra amin'ny enina sasany maraina dia zay vao mankany amin'ny Coliseum. Zay, amboaro tsara zany ny emploi du temps nareo amin'ny lahady a, fa ho eto daholo na ny zazakely na ny antitra na ny antonontonony zany fa misy ho sahaza ny retraretra ao. Zay. Misaotra tompoko, mandra-pihaona Ariane. Veloma daholo. Ok, merci.